travetantika amin'izay vertika loha ho tsetratsetra amin'izao atoandro izao tsetratsetra tsiaritra moa indraindray a tsapana ny état d'esprit anga izay no azo ilazana azy ny amin'ny fitondrana misy ny amin'ny mpitondra akehitriny amin'ny kapobeny izany mampatrika dia hitantsika mpiaino foana izay fihetsiky ny fitondrana ka maneo resaka politika maneo ataontsika hoe tsy fahamotinana ara-politika tsy fahaiza mitondra tsy fahaiza mitantana manao zanaka kala hafa ary manao tompontrano miono indraindray ary indraindray a dia mandroaka ny ao anatiny izay ataontsika hoe kitapom-bola mpanjakana zany rehetrarehetra zany indraindray amin'ny fihetsika madinidinika no atsapana azy ary amin'ny fihetsika indraindray mety tsy voatandrina fa indraindray mety manao fanianiana ihany koa satria io fitondrana io dia manao fanianiana amin'ny ankapobeny ary andeha ataontsika hoe tsy manana etadama mihitsy rehefa te ampiseho lafinjavatra anakiray zay manao zanaka kala hafa tsy miraharaha fa tsy zay manodidina azy ihany ny vaovao roa zay etintsika amin'izao tseratsetra tsiaritra izao dia ny fahafantarantsika aloha iaingantsika ny aminy hoe misy ny dialogue zany atao any Fort Dauphin Taolagnaro amintsika miteny zao dialogue moa zay ifanaovan'ny Madagasikara amin'ny Union Européenne raha ny marina moa dia fifanarahana ny tokony hivoaka amin'izy tony fivoriana fantelony zao ny tokony azahontsika famatsiam-bola kanefa dia tsy mety tanteraka zany noho ny tsy fahaiza mitondra an'andriamatoa ery Rajaonarimampianina fa ny vaovao zay tiatsika hisarihana ny mpiaino dia ny fahafantarana fa raha ho tonga tany Fort Dauphin ny delegasiona zay mahatratratra any amin'ny 50 any hoany dia nanome baiko ny ambotsiroatra fa tsy azo atao ny miditra ao amin'ny hôtely 3 étoiles an'andriamatoa Mamy Ravatomanga zay moa dia hitatsika ao amin'ny midi Madagasikara nahitantsika n'izay vaovao zay ny vaovao faharoa indray dia hitatsika any amin'ny tranokala rehetra any any amin'ny internet any fa dia alohan'ny ingian'andriamatoa ery Rajaonarimampianina dia nitsidika aloha izy ny société Madagasikara roaiza teny Ivato ny société Madagasikara roaiza moa dia tsy aniza fa ny mpanolotsainany Andry Robel zay tarin-javatra anakiroa zay dia atsapatsika n'ilay hoe amin'io fitondrana io dia misy ny antsoina hoe zanaka kala hafa ary rehefa zanaka kala hafa ianao dia anaovana boikoty rehefa zanaka kala hafa ianao dia tsy raharaina tadidika tsara Andriamatoa Ravatomanga ny tsy nanokatra ny hôtely Azura tany amin'iny full point iny zay 5 étoiles ary azo lazaina hoe goavana fa tsy nisy fitondrana na iray ara ny tsidika naniatrika n'izay fanokafana n'izay hôtely izay ary zao dia fantatra ihany ko araky ny nambarantsika teo fa anaovana boikoty na dia 3 étoiles ara tsara mihoatra amin'izay misy ao faradofay fa na mibaiko ny fitondram-panjakana hoe tsy mahazo makao tsika satria metretra zareo fa tsy namany io metretra zareo fa tsy anazy io metretra zareo fa mbola akamakama n'Andriamatoa Andry Rajoel io ka rehefa akamakama n'Andriamatoa Andry Rajoel dia tsy azo atao ny mame manao ohatra ny malagasy normal azy fa tsy maintsy raisina atao aminy ny fomba famaizana sy ny fomba ratsy rehetra fa rehefa akamakama kosa sahala Madagasikara Airways zay fantatra moa fa tao anatiny zao tao anatiny zao 4e Republika zao noho Andriamatoa Andry Robel lasa mpanolotsaina ny filohan'ny repoblika no nahatsanganana n'izany société zany nahatongavana zany avion zany nahafahana ny sidina tamin'ny fomba tsy de mazava nanomiazana ny sertifika hahafahana amin'ny mpisidina amin'ny fomba tsy mazava ary nahazahoana francise maromaro ny zany société zany na de tsy tokony azo an'izany ary tao anatiny mpanolotsaina azy ary rehefa mpanolotsaina dia
indraiky le foroan'ny repoblika fa mamme lanja manokana mamme totsika hoe lanja mihoatra amin'izay ihany malagasy rehetra satria mpanolotsaina misy tsikombakomba ao anatin'ilay fitondram-panjakana tsy atao madio tsy atao mitovy ny olon-drehetra fa dia kitrano trano sahala amin'izay no hitondrana n'la tany sy ny fanjakana ary dia mazava ho azy dia misy ny zanakiala hafa ozytsika mazava ho azy misy ny alakobika tsy tiako tare dia mazava ho azy ao anaty lapa ao satria ao anaty lapa ao dia mpanolotsaina ny DGN douane ao anaty lapa ao dia mpanolotsaina ny manodidina ao anaty lapa ao dia saikympandrarano mpanolotsaina rehetra dia mahazo vana mahazo tompony amin'ny filohan'ny repoblika tahaka izao ny tsy diana manokana ny société Madagascar Airways zao ary nanomezana baiko kosa ny tsy andianana ao amin'ny hôtelin'Andriamatoa Mamy Ravatomanga namana Mamy Patrika.